Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Isabelle. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ary mampionona. Lala Rakotoarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ravaka. Zoma Aminirina. Manome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahafito. Iaro, Iaro, fa, fa, fa maninona ianao e? Iaro, oe, to, to, to miakatra fotsifotsy be ange ny masony izany e. Mivoaka faroratra ny vavany. Vero a! Vonjeo e! Vero a! Vero! Fa, fa misy inona ramose? Fa misy inona e? Fa inona ity mahazo an'i Martha? Vero a, miantsoa ianao dokotera aloha e! Miantsoa dokotera! Haingana Vero a! Io téléphone io, io! Miala tato nareo a! Tranoko ty! Mialà ato fa tranoko ty oa! Tranoko ty! Mialà tato oa nareo! Hiaro a! Hiaro! Maria ve ianao e? Hiaro! Allô? Dokotera Solo? Eny tompoko. Marary mafy Madame Miaro. Tena manao crise be izy ato. Eny tompoko. Mba tongava haingana re e. Tsy hitanay izay ho atao. Ny andro alina. Misaotra dokotera. Raha tsy te ho ripaka hoa dia mialà ato. Mialà hoa. Miala. Hiaro a! Hiaro! Iny! Iny ramose a! Iny mivoaka avy varavarana iny! Vehivavy manao akanjo fotsy mirebareba be! Iny e! Basy ity an-tanako ity a! Tifiriko avy hatrany ny tena fa mampijaly ny vadiko e! Tora Madame Miaro! Madame Miaro a! Madame Miaro! Ry lanitra! Aiza misy ranomanitra aloha hamelomana an'ity? Mangatsiaka be tanana. Madame Miaro a! Nahoana izy teo ry Vero a? Naninona vadiko e? Torana izy ramose a! Koseho aloha ny tanany e! Fa aiza dokotera Solo e? Ha? Angaha tsy ho avy izy ka? Efa nandalana izy fa koseho aloha ny tanany e! Fa, fa misy inona ry zareo a? Ohatran'ny nifemboasa teo. Fa misy inona e? Avy aloha vonjeo fatorana madama e! Aleo bataina etsy ambony fandriana aloha izy e. Mba mandehana ange akao lambo ary vero mafana an'ireto rano vavany ireto a. Fa maninona koa ny tonga mifatotra rojo vy sy midika-dana tahaka ny tena? Ary rehefa avy eo hazavaiko amin'ise izany fa koseho mafy aloha ny tanany e. Aiza moa ilay ramatra teo? Dia Sophie sisa no niafaran'ilay vadiko e. Tsy fantatra hoe adala sa hendry fa dia izao. Tsy miteny, tsy mivolana fa mivandravandra fotsiny. Tsy misakafo, tsy mety misotro rano fa dia mitakoaka eo anjorom-pandriana eo. Aa! Tena tsy mety intsony ny mbola ipetrahanareo ato Monsieur Tovo a! Tena marina e! Tadava hatrany dia miala ato fa tsy te hahita loza hanjo anareo aho. Tsy ry se a! Tsisy miala ato! Tsy maintsy ho reseko ny asa maizina ato amin'ity trano ity! Ka ho resena amin'iza ary e? A! Ho tifirina amin'ny basy? Monsieur Tovo a! Lolo ange ny miady aminareo ato e! Avelo! Fanahy tsy hita maso! Misy mpahita mahay any e! Lafo dia lafo ny maka an'io ramatoa io fa tsy maintsy ataoko izay na hivarotako ny fananako aza! Tsy aleo ve mpitondra fivavahana no alaina? Mopera na ohatra hoe pasitera na mpian. Aa mila zavatra azo tsapain-tanana ry Vero a! Mahay io ramatoa io ary azo antoka 100% fa tsy maintsy resy ny fanahy ratsy ato amin'ity trano ity. Ampidiro ze mafy e! Asaivo miditra amin'io varavarana io izay mahasahy. Andry, tena mivandravandra mampatahotra be ny paozin'i Madame Miaro. Asavoritany tanteraka ny volony. Tsy mahalala angaha reto ka manandrakandrana? Miseho mafy loha amiko. Hiaro ah! Fa adala ve ianao e? Hiaro ah! Hiaro ah! Tovo re ty ah! Tovo vady mahalala anao ihany ty e! Hiaro! Tsy misy hiaroaro izany eto ry le tsisy saina ty ah! Efa ela hiaro ny tsy teto intsony. Fa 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 f'iza ianao e? Tianao fantatra ny anarako? Avelao vadiko e! Avelanao vadiko a! Mialà ato amin'ny tranoko ato fa tranoko ity. Ato ity trano ity. Tsy misy mahazo mipetraka ato n'iza n'iza. Mazava? Tany mividy volako madiodio ity e! Enao no miala ato. Hay! Andramo ary ny manala ato amin'ity trano ity. Andramo dia ho hitantsika eo ny vokany. Tsy misy azonao rahona raha rangahy ato. Iny raha mivasina tatazo. Raninona tsara. Ohatray, tena tsy noraharahiany akory ilay rano voasina nafafiko taminy. Raha mbola tianao ny vadinao dia mialà tato. Tsisy miala eto n'inon'inona ataonao e! Fanahy ratsy ianao! Devoly! Hay! Tsy mahalala aty a! Monsieur Tovo a! Monsieur Tovo a! Miolana tsikelikely ange ny loha madame Miaro izany e! Inona no ataontsika fa ho faty ange ny vadinao raha izao e! Andriamanitra ô! Loza ity marina! Didiko amin'ny anaran'i Jesosy ianao hiala amin'io vadiko io e! Miala! Amin'ny anaran'i Jesosy! Miala! Fa Pasteur nanomboka oviana moa izato ianao ry Monsieur Tovo a? Pasteur Tovo! Antsoy mopera ry Vero a! Haingana ianao, antsoy mopera, haingana! Voaray ramose a! Monsieur Tovo a! Ahoana? Tena efa miolana tanteraka ange ny tena Madame Miaro izany e! Aleo apetrako eto ambonin'ny lohan'i Miaro eto ireto baiboly sy lakroa ireto e! Tsy maintsy mivoaka io! Miala satana! Miala! Torana ny tolefiko Madame Miaro. Hiaro Hiaro Akao rano aloha ry se a! Haingana haingana se! Eny ramose a! Record FM nanolotra anao teo. Isabelle. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ary mampionona. Lany Rakotoarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Io ravaka. Zoma Aminirina. Nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.